Nature. Ireo mpilalao, Daniela, Niony, Gaston, Alain, Faly. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lovatolotra Andriamanana. Ny ahy ry Lija ka a! Tonga dia marina ny ahy lazaiko, rehefa miala any amin'ny akany any ity, tonga dia miasa ny fantatro, sao dia manao eritreritra vaditra alika eo a! Za nga miala any amin'ny akany amin'i mama e! Sa aza mbola mamita ny fianarako manao volo sy manjaitra ko! Ka mandrebireby ahy fotsiny tony rehefa mankaty an-trano, omeo an'izao e! Ividiano an'izao e! Jereo anie ny zokinao e! Miasa mafy ohatrin'ny inona? Kiala Angèle efa olona hanambady e! Ao fa tsy hangataka amin'i mama tsony aho e! Heverinareo fa tsy nareo nga no hangataka amiko kelikely eo? Fa tandremo fotsiny angataham-bola foana ny vinantonareo a! Angaha? Zany ve retsy? Hum! Tandremo ary simbasimba fotsiny ihany tony a! Zany ange zao dia efa asa e! Mikarakara olona tia anao. Dry! Fa ahoana no tsy hikarakara azy? Fa ampio mama dia ny tsy ampy taona ity a! Le bandy iray farany zao a, nazahoantsika 6 tapitrisa tsy aketsika. Samy navidy telephone android tsika mianaka. N'inona? Nenareo atao kely fotsiny mba anjarako rehefa avy mitory olona ko. Calme ty e! Zao, mitadiava bandy hafa indray dia ataontsika kopaka isasahana. Roa taona ange sisa dia efa ho ampy taona ity e! Mba mila mahavita trano tsika. Ody nareo ato ry Njofo a! Zay dadatoa anareo. Aprimo any tavoahangy lalabe reo haingana a! Aza atao mipoapoaka ohatran'io. Mandrosoa tonton Pasteky a! Ah, fiadanana ho an'ny tokantranonareo mampandroso ahy e! Mazahoa seza e! Tsika moa efa nihaona teo ihany ko. Ie, mitsidika an'i mama angaha izato ry kala lijaka? Oui tonton a! Mba vacances kely dia mba mandalo aty amin'ny maman-ko. Tsara, tsara. Aza mba manadino ny ray aman-dreny fa ireny no nipoirana e. Fa zao a. Ahoana tonton? Mampiasa telephone android moa nareo? Oui! Manana izay ka! Manana izay! Dia zao ary. Araho ao amin'ny tambajotran-tserasera ao ny fampianarana mandrakizay ataon'i dadatoa. Hum! Pasitech no anarako ao. Izany hoe Pasteur manova fo sy mampivoto finoana amin'ny alalan'ny teknolojia. Zay le hoe pasitech. Fa tsy maninona raha gasianareo hoe pasiteky. Hum! Zany akia ry Lija ka! Tonga dia miakatra velona any an-danitra tsika raha dadatoa pasiteky ny anaran-dry. Andraso andraso, aleo fa tonga dia jereo zao e! Ao, omeko connexion nareo mianaka. Omeo connexion mihitsy aloha e! Fa zay e! Apetraho amin'ny Zanahary foana ny fiainana. Ndry izao tanora mila miady amin'ny fakam-panahy dia mila vavaka mihitsy. Dadatoa Pasteky tamin'ny tanora ohatran-dry izao humm tsy mba azon'ny fakam-panahy izany mihitsy. Humm hamaly antso vetivety aty ivelany aty aho aloha. Manao azafady aminareo an. Ndao anaka. Fa zao tokoa e! Mba ampindramo vola tokoa aloha ry zoky a! Hum? Nareo zao mahazo fitahiana foana ko! Tsy ny vola ranabavy no mahamaika fa ny famonjena. Jereo izao ny zanakao. Efa tsy tana intsony amin'ny fitiavan-dehilahy. Mbola zaza maditra foana na dia izany aza no nitaizana anazy tany amin'ny akany. Aa raha hanakiana anay mianakavy indray aloha ny hatongavanao eto, tonga dia mandehana mivoaka ny tranoko. Zanako io Andriamanitra fa o! tsy anao. Ary iza koa ty klaxonenao? Ty Lomeo ty, bandy akama milay a! Tsala fantatsao. Hey! Tsara be le kirarony sy le t-shirt-ny. Mba iza iny bandy mitsiky amiko foana mandeha tongotra iny e? Ahoana koa moa izany ny adinoko avy ety amin'ny devant vetivety e? Livo ihany letsy ty e! Hay ve nareo mitsamina e! Salama! Tsy nahapoiziko hoe fiaran'lah ihany ko! Miakala aloha aty anatin'ny fiala ry bainina a! Saika maika be zany e! Misaotra! Ohatra, salama aloha nareo roa e! Bonjour! Izy no Lijaka e! Efa notantaraiko an'lah! Tena L tena L ny fiatombohan'ny analany fa tsy hoe tsy haiko manonona koly a! Lija kanjo no tena ao anatin'ny karapanondroko. Io indray fa mijery aty amin'ny devant izy. Mody mijanona eo amin'ny sisin-dalana mihitsy. Soa fa embouteillage. Hay, dia faly mahafantatra an'i Lija e! Ohatray. Ary lasa saina be izy a! Hay, azafady, faly mahafantatra an'i Roméo fa tsy hoe Loméo. Za saika hoe Juliette. Ary mba be vazivazy mademoiselle kelinareo ity ry bainina. Ka za tsy nampamaky boky be dia efa nahita an'izay Roméo Juliette izay ko. Hay, ka ianao sy Rivo izao no Roméo sy Juliette ka. Ka mankaiza ialahy ity aloha e? Fa sady mandeha any tsika a! Sahala hialaka amiko hanatitra an'i Lija eny Ambohijesaka aloha. Ndao rangaha fa mety foana izany ry bainina. Euh, nareo mirahalahy ve mba mivavaka alohan'ny hatory? Ary hafa mihitsy nge le fanontanian-dry e! Fa ahoana? Ka zany no nanabeazana anay ko! I tonton-ko a pasteur, maman a ma soeur afaka, ny anaran'ny zokiko aza hoe Angèle, dia za tsy mahazo aina mihitsy raha tsy mivavaka alohan'ny hatory, indrindra nony nanomboka nianatra teny Ankatso. Hay va re e! Oui. Ary tena taizam-pinoana mihitsy nge nareo izany e! Fa ahoana aloha raha tsy mahadiso e? Hoe ahoana izay? Inona kay ny taranjan-dry eny Ankatso? Coiffure sy esthétique. Andretrako. Sady tsy mahalala zavatra ity sipa ity no mbola maty kamo. Hay ve e? Hum, ka tsy misy an'izany manko eny. Non, eny akaiky eny nge le centre nianarako coiffure e! Mazava tsara amin'lah amin'izay le izy ry Lomeo a! Le lesaka tsy mifankahazo mihitsy. Eh, zay vao azoko ka. Za aky mba ataovy bogôsigôsy mba hahita Juliette tsy kimôsimôsy ah! Hein? Oay, afaka mijanona kely ve aloha vetivety fa hitako ry tantine anay sy ny zanany, ohatran'ny misy zavatra afarako azy kely mantsy, zafady? Andrasana etsy aloha etsy njy fa tsy azo ijanonana eto ah! Tena mba nahazo kosa nareo ry bainina. Saingy vao 18 taona ity iziko. Tonga dia ataovy tsara taiza. Oadray! Laha mety letsy ny mitantana dia izy no ampiakaliko lavaky ny tokantranoko ah! Mba ovay lesy le fiteny ry Rivo a! Fa aminareo badalila ilay izy dia lasa hafa mihitsy. Aza atao hoe ravako ny tokantrano izany fa ataovy hoe fofombady na hoe vady andefimandry. An? Olo ty e! Fa toa bandy ty miresaka amin'ny lazainy fa nenitoany. Nenitoany sy cousin any ozy izy teo ko ahatokisako lesy ny ahy io a! Na attention lesy ry bainina a! Ny maso jamba ampitia nge ry ty ka mitampina tain'omby e! Mody hoe tonton e, pasteur e, katsaka e, voanjobory e! Avy eny Ambodresaka marina ko! Ee tsisy an'izany letsy eo a! Na aleo nefa voafitaky impily dia latsy saina foana. Ndao arako! Olona vita vaksiny nge no miresaka amin'lahy e! Iny letsy izy fa ovay aloha le lesaka a! Ody zandry vavy a! Mandrosoa e! Salama ianao? Hmm. Toa nirava loha kosa androany io. Salama Pasiteka a! Inona no mirava loha any amin'ny zone eo e? Nisy machine simba tao am-piasana dia navela nody aloha aloha ny mpiasa tao amin'ilay section nisy anay. Fahasoavana daholo izany. Miara-miasa hahasoa anareo mpiasa. Fa izao no nahatongavako e. Aa, za aloha ry dahy tena leo an'ilay resaka tsy hihinanan-kanina a! Resaka bizina mandeha izao no ilaiko, tena izay mihitsy. Zandry vavinjofo a! Tsy nomen-janahary ireny ianao raha fantany fa mbola tsy hainao no mitantana azy. Hanomboka indray ity. Tsa! Ny zanako aza iny nomeny lehilahy tsotra sy manam-bola saingy bada lela fotsiny na dia mbola tsy mahay mitondra tokantrano aza. Hihi! Ndeha ity ry Ramen mandeha any fa tsy mimemeo lava eo ka! Efa lany izay ilay izy. Ka eo indrindra ange no tena nahatongavako aty e! Maninona raha manao fijoroana vavolombelona ao amin'ny tambajotran-tseraserako ianao? Anatin'ny lohahevitro manaraka mihitsy ange ny hoe ahoana no ahitana vinanto mamiratra. Ndry! Fa angaha ny ray aman-dreny no mitady vinanto e? Ka mba atao hafa kely ny fipetraky ny fanontaniana dia mahasarika olona ranabavy a! Mety izany ka! Fa ohatrinona aloha ny azoko anefa e? Fa amboarintsika mialoha aloha ny valim-panontaniana sasany an! Vola ihany hoa no tadiaviko fa izay asainao lazaiko eo dia lazaiko. Miala hoa Ramenina fa mandreraka be. Tsaky efa lany no mbola andrasana eo. Ry! Fa angaha zandry vavy tony no lasa misolo toaka ny hoe misy resaka tsaky? Ss! Ny ahy rangaha ny fiainako tsy asiako lagy a! Misotro eo aho dia manala azy rehetra ato an-tranoko ato. I Angèle efa tezitra fa angaha moa vola no miala e! Ka io no tsy mahatamana ny ankizy ato aminareo ko! Tsy misy mahay mifanaraka nareo telo vavy mianaka fa mifanandrina daholo! Ianao sy Angèle miady, ianao sy Lijaka mifamaly lava, I Angèle sy Lijaka koa mbola mifandramatra foana. Fa inona ity fiainanareo ity e? Tena mila fanalana devoly an! Eii! Efa fanalana devoly ny bota sy ny tsaky tadiavin'i Ramen io e! Fa ianao ve ry Njofy dia mba misaina hoe tokony modely ho an'ny ankizy ianao a? Indrindra roa vavy indray mijery anao. Ny rainy ireny efa jereo ny nafitsony, nanolana ny zanany. Ka io mihitsy anie no mampikorontana ambony ambany ny fiainanay mianakavy e! Ny rainy gadra, moa ny zanany no tezain'ny akany fa lasa nadiditra sy nitady hamono tena lava. Dia mahaiza manambitamby izay lehilahy tia azy e! Izay angamba sisa no fitsaboana ny affection tsy ampy aminy. Tsy ampy fitiavan-dray aman-dreny Lijaka e! Inona no tsy ampy ao fa ny hadalany e! Voky ny kibony, matory tsara izy amin'ny alina, k'inona indray? He, tsy sakafo ihany ange ny iveloman'ny ankizy fa ny fitiavan-dray aman-dreny koa e! Ny ahy ny ankizy tsy toheriko intsony fa arahako ambokony eny e! Efa te ho vadin-drainy any an-tsefahy izy matoa izay manao ny hadalany mahavoasazy indray. Hum, eny e! Aleo fa entiko am-bavaka nareo fa ah, aleo aloha hanamboatra an'le programme amin'le fijoroana vavolombelona isika e! Hay, dia ohatrinona tsara amin'izay re aloha ilay horonantsary hisehoko ao amin'ny page-n'ny Pastèque e! An? Aza antsoina hoe Jessica, Jessica, fa ataovy hoe Pamela. Aza antsoina hoe Lijaka, Lijaka, fa ataovy hoe Misha. Aza antsoina amin'ny anarany. Velon-kira indray ny zanako an! Inona ny vaovao an? Iza ny vaovao manko e? Misha indray izany ny anarana nampiasain'ity tany? Oui oui maman, hain'i mama tsara mihitsy. Dia iza indray izany an? Fanampiny sa solon'i Rivo Badalela? Tsia ka, Rivo tsy avokotra fa i Brian izao no manatevin-daharana. Loza koa dia fotsy tenako. Manahirana ihany ilay miteraka tsara tarehy maditra ka. Ie, dia taiza indray aloha izany e? Chance koa nge ny nahitako ny tsikiny e! Tamin'izaho teo amin'ny devant, naterin'i Rivo sy Roméo aho tamin'izay, dia anaty embouteillage be mihitsy izay dia ohatran'ny nifampitsiky kely izay dia nangata-maso sady mandeha amin'ny sisin-dalana izy, farany an, nidina ny fiara, mody nividy zavatra dia nifanome laharana finday izahay dia vita. Fa tena tia ve gaigy maty e? Efa ao anaty tomobile indray ve no hidina grady handeha tongotra? Izy koa ange ry mama manana moto be e, le ngeza be reny. Hay ve izany izany moto tantaran'i Angèle izany e? Indraindray hono tomobile, indraindray hono moto no entin'izany bandy manatitra an'ity izany. Tsy fantatr'i Angèle hoe bandy samy hafa ka! Ka zao an, tonga dia tapaho ny hevitra hoe iza no tsy dia tianao dia toriantsika ny iray fa manadala zaza tsy ampy taona. Hum, iny Angèle avy niasa fa ajanona aloha ny resak'i mama. Dia ahoana aloha ilay asanao ity e, an? Za nga miasa fa princesse e! Sady za tsy te hipetraka eny amin'ny akany tsony koa. Tsy misy liberté mihitsy eny. Levy koa ity mbola eny amoron'ny terrain nefa tia miantso azy ity indray ny ankizy inko. Efa mba niteneniko ihany kikala hoe mbola milalao baolina izy fa tsy mino mihitsy. Ndao rangaha omena baiko lavitra lery fa io mitodika aty io ah. Eh! Avia aloha ialahy e! Avia eo aho fa misy miantso. Ny fahazon'ny adala mibaiko ny tanako. Fa nga tsy novalian'lah hoe mbola milalao e? K'efa nolazaiko fa omena an'lah mihitsy hono e! Io fa miantso indray fa raiso. Allô Célie Lija? Allô? Fa maninona no tsy raisinao haingana ny antsoko? Mbola milalao baolina hoa za e! Efa nandefa message ho anao aho talohan'ny niakarako teny ambony terrain a! Ka za ve malahelo anao de za nge chérie nenjera rery teny an-dalana e! Safotra ny famonjen'olona. Nga? Fa aiza ianao zao? Efa tsy maninona? Miandry anao eto aho, eto ampitan'ny banky eto Mahazo. Ok ok, ho avy aho zao dia zao Celia a! Tonga lapida be mihitsy aho, dia aza miala eo mihitsy a! Ok, fa misy inona toa maika be e? Mba ho eto any amin'lah letsy aloha ny akanjoko fa hamonjy an'i Lija a! Fa ahoana e? Malala eny Mahazo letsy hono izy e! Raharaha koa ny an'lah zany ko! Fanindronony izao! Mianjela! Isak'izay misy zava-dehibe atao ve lesy dia miantso foana izy hoe mila an'lah ko! Ka iza moa letsy no iantsoany amin'ny sarotra eo fa tsy ny olon-tiany ihany a! Zany tena lavaky ny tokantranon'ny latsizay. Ahitsio aho le fiteny ry bainina fa manahaka an'izany ange e. Elah mampidi-bola, izy mamoaka vola. Lavaka tsinona ko. Tsy mahatahan-drano. Sss! Tsisy lalahin'ny lahy an'izany e. Lavaky ny tokantranoko iny. Aiza ny lakile an'ny tôbila teo? Aiza ny talatasiko? Efa mahay coiffure tsara zany i Jaka zao e! Oy! Aleo aloha alefa moramora ny radio. Efa mandray olona foana ka! Misy client vehivavy koa efa alehako any an-tranony. Hay kosa! Cliente ve raha vehivavy e? Hay moa! Accord en genre. Tsy naka BPC mihitsy tokoa moa ve? Naka indroa aho tamin'ny tany amin'ny akany e! Dia tsy afaka foana ny farany nanao formation afiko. Ary jereko anie le Facebook ny zanako vavy lazainy fa hoe mianatra teny Ankatso an! Dia mipetraka any New York ankehitriny fa tsy eto Ambodresaka intsony. Ka zany ny fanaon'ny ankiziko. Voarara anatin'ny didy folo ange anaka ny laingalainga e! Ary dia teneniko foana lijaka amin'io lainga variraraka io. Mba andefaso crédit koa aloha tonton Pasteka a! Efa ela izay tsy nanaraka ny vidéo anao. Ndry aza tsy hitako nanao j'aime tao akory na dia indray mandeha aza ko. Ka ny telephone-ko tsy mba écran-ko dia tsy mety potserina fandrify an'le j'aime iny mihitsy. Dia mbola tsy hitanao izany ny vidéo an'i mamanao raha izany. Inona koa no hain'i mama amin'izany ry tonton Pasteka? Nety tsara ny vidéo nataonay ka. Mahakasika anao mihitsy hoe tsara vinanto izy raha ny fitantarany. Zany? Ka zay ange no ananaran'i dadatoanao foana hoe aza variana na misolosolo lehilahy e! Tandremo a! Fitsangatsangana izany. Za koa zao mba te hipoitra vidéo ohatran'izany ry tonton a! Hum! Mahaliana an'i Lijaka zany? Ie! Aleo ary fa hijery lohahevitra misy hidirana isika e! Ny amin'ny mamanao manko hoe ahoana no ahitana vinanto mamiratra? Fa ny anao ohatra ataontsika hoe tanora maharesy fakam-panahy. Mety izany an? Dia inona koa no lazaiko amin'izany? Misy fanontaniana sy valin-teny efa lazain-dry fa mila manomana sy mamerina mialoha isika e! Wow! Tiako be izany halaza mitambazotra izany a! Ie! Sady malaza tsara miaraka amin'i tonton pasteur ara-teknolojika mampiasa FB. Dia ahoana ny paoziko amin'izany? Manao maquillage tsara kosa aho an! Sady dokambarotra amin'ny asako ihany. Hum, mety izany ka! Tanora jejo fa maharesy fakam-panahy ange ny zava-dehibe e! Fa aleo mba tsy tena anarako no aseho fa solon'anarana ka! Dia iza no tian'i Lijaka? Atao hoe hoe iza re e? Hay moa tsy mety amin'izany ilay hoe Lijana Mishako. Ary raha andeha atao hoe Rahabakely e? Anaran'olona voavonjy izany a! Na dia mivaro-tena aza satria mibebaka dia mba misy fitohizany amin'ny video ataon'ny mamanao e! Maro ny rabakely izay mbola mila hitsiny ankehitriny e! Tsy olana ary fa ataovy amin'izay e! Dia raoviana izany ry tonton manao an'ilay shooting sy ilay montage? Ndry hoa mila mianatra langue tsara fa manjary tsy afaka mihaona amin'ny mpankafy an'i dadatoa any an-dafy ne e! Fa maninona? Tonony tsara hoe shooting, anglisy, fa montage, frantsay. Na aleo tsy manao vary amin'anana mihitsy amin'ilay vidéo atao a! Ka efa azon'i Dadatoa anie ny tiako lazaina hoe maka sary sy manambatra azy e! Jereo aloha ilay vidéo mamanareo dia ohatran'iny no ataontsika e! Miandry an'ilay crédit mba omen'i Dadatoa ary aho e! Aleo aloha jerena izany vidéo mba nataon-dry mama sy tonton Pasteur izany. Ahoana aloha ity hira ity? Antsoina hoe Lijaka, Lijaka, fa ataovy akia ny chat, ny chat. Miarahaba antsika mpanaraka ny vidéo mampivonto finoana indray. Mbola entanina ianao hanao j'aime ary hizara ny horonantsary mampanofinofy fiadanana. Mamaraparana an'ilay lohahevitra amin'ity volana ity isika hoe ahoana no ahitana vinanto mamiratra. Androany ary te hijoro vavolombelona tamin'ny fahasoavana azony Ramatoa Njofo mipetraka eny Ambohidretsaka. Tsy hitananao ela ary aho fa tonga dia ampandrosotsika avy hatrany izy. Jereo koa ity mama mba mody matotra ery. Tsy maintsy manao matotra ohatran'izao koa aho izany. Ramatoa Njofo, ny vinanto vavinao dia tena olona mamiratra sy olo-manina. Ahoana no nahitanao azy? Aa, ahoana moa izany fa dia mivavaka aho e! Mivavaka foana mandra-parain'ny andro. Gaga aza ny zanako lahy hoe mbola tsy matory foana mama fa maninona? Dia hoy zay hoe mitsodrano anao aho hahita vady sahaza. Zay ilay izy pasitera a! Fa dia fahagagana mahafinaritra izany re olona. Dia inona no hitanao hoe nahery? Ilay tsodrano sa mivavaka? Niaraka nahery pasitera a! Tsara ny halalan'ny mpijery antsika fa ianao koa dia manan-janaka roa vavy indrindra indrindra. Ary efa manangasanga ny vinanto mamiratra anankiray. Ahoana no nahitanao azy? Aa, indray angamba Pasteky, zanako vavy anie nahita an'ilay bandy hoe mamiratra e! Fa dia fahagagana indray izany an! Ah, tsy bandy fa tovolahy ny filazantsika azy rehefa mamiratra izy. Izany no fiteny miova fo e! Heverinao ve anefa fa tsy nisy zavatra natao mihitsy mba hampamiratra ny tsikin'ny zanakao sy ny endriny? Ah, tena nisy! Nisy ka! Miborosy nify tsara foana izy isan'andro an! Dia izy moa mahay an'ilay esthétique sy beauté beauté e! Dia tsara tarehy dia tsara bika koa. Ah, beauté fa tsy beauté. Ay azafady, beauté, ah beauté eh. Ah, ny tiako hatongavana dia hoe ny fitezana na sahala amin'izany ka lasa olom-banona madio ity ny zanakao dia nahazo vinanto mamiratra ianao. Hay ve, le fanontaniana koa anie sarotra be tompoko. Nitaiza ny zanako olom-banona aho, eto dia afarako izany ny ray aman-dreny mitovy amin'ny teny e. Ataovy tsara taiza ny ankizy an. Izany ihany no mety hampitsiky ny vintana mba hahita vinanto mamiratra. Ary dia mahagaga re olona izany hafatra avy amin'ny fo madio izany a! Fanontaniana faraparany angamba hamaranako azy, mamiratra foana ve vao vinanto? Na dia tsy manan-karena aza izy? Ataoko fa raha mahay mifanampy ny mpivady dia ho tafavoaka amin'ny fiainana, sa tsy izany? Tsia ka, tsy voatery hoe mamiratra foana tompoko vao vinanto a! Mety koa aza hoe lasa vinanto izy vao mamiratra. Fa dia mahagaga izany a! Ary iandrasam-binanto foana ve hoa Ramatoa Njofo ny antony iterahany e? Tsy terena hanambady tompoko ny olombelona raha tsy maniry fara sy dimby fa lalana azony izorana izany nefa azony tsy izorana koa. Eny ary Ramatoa Njofo, misaotra tamin'ny fijoroana vavolombelona. Asa raha lazaina ny anaram-petaky ny zanakao vavy fony izy nadidrika saika tsy nahitam-binanto mamiratra na andro miratra hoy isika. Arahaba kely tompoko. Tain koa ty mamy e! Za zany rahaba kely? De iza zany no mba ho zokinay lahy zany? Za koa zany mila mamorona resaka manambaka an'i mama raha izany. Zao ahay mba hitan'ny olona sady mipijefy be ny tonton pasteko be mpanaraka be. Finina indray koa ny an-dRamenina e! Iny ary, ity ny tsiakinao dia lasa miala amin'izay fa Inona re izany e? An? Aiza re aho nahita vola hividianako inona e? An? Hananganako tsena kely ety an-tanàna. Enina tapitrisa iny koa izy. Enim-bolana izay dia efa lany sahady. Talohan'izay moa roa tapitrisa fotsiny tamin'ny kala lijaka ilay nisy nanadala tamin'ny 14 taona iny. Roa taona lasa izay. Tamin'izy 15 taona iray tapitrisa fotsiny ny azoko e. Ie, ny rainy nanolana azy izay efa nigadra efa-taona. Leo aloha rangahy sotroina ity bex ity e. Ampiana kely mihitsy ny doziny ity fa tena tsy zaka anie ity korotam-piainanay mianakavy ity e. Za aloha tsy mamo a. Tsy hoe mamo fa fa 16 taona manja izao ny zanako vavy. Nefa danain'le livo badalela sy ze bandy hafa izany indray hono. Tsy haiko intsony e, tsy haiko, tsy haiko. Inona koa ary ity? Ho avy amin'ny tennis ny lalàna sy ny lalana efa haiko an! Hum! Inona moa izany ny tombony amin'ilay hoe zaza tsy ampy taona fa tsy ny lalàna e? Mba miteraka vola kely misy ivelomana ny lalàna sy ny zon'ny ankizy. Tony saky tony koa rangasy. Za no tatazon'i Zakabe raha mitady ramen. Dry, aiza izy teo e? Ramen toa lasa nitsoaka! Oay marina! Salama Lija kely a! Bonjour Roméo! Fa maika be nga Roméo raha mba hiaraka amiko kely? Maika ihany fa ahoana? Tsy rivo ve zao no haingana raha hoe course ilana fiara e? Aon ka! Enao no tsy hiaraka amiko fa tsy livo ka! Tsy zany fa misy téléphone hojereko izay fotsiny etsy e! Hay, eo amin'ny botika sa etsy amin'iretsy mpisery iretsy? Eo amin'ireo namako misery ireo ka! Fa tsy tiako fotsiny za kotikotian-dry zareo. Ndao ary, dia aza atao ela be ilay resaka. Fa za marina hoa nanofy an'i Roméo alina e! Tena tiako be mihitsy! Tena tsy azoko koa ity sipa ity ka! Hum, dia dia ahoana ilay nofy? Nofy ve moa fitantara daholo e! Fa hoe nanofy an'i Roméo fotsiny aho. Ah! Nataonao mifamadika indray izany za sy ny namako raha izany ko! Livo badalela ve? Izy manana tomobile fa elah beau gosse! Mampite hikety be rangahy ity sipa ity a! Nefa aleo mody atao hoe tsy mpinamana intsony izay mitsam dia mety hoe izay fahasahiany. Ny olona fanahy ohatran'itony manko mino lainga. Toa lasa saina be. Hum, aleo aloha isika mijoro eto vetivety fa misy bandy tsy tiako maizina io misera phone io. Hum, fa za sy Rivo koa nga tsy efa tamle nanao baolina iny nihaona farany e. Nga? Tena ohatran'ny tsy dia reveko loatra mantsy ny toe-tsain'iny bandy iny dia aleo tsy mifanerasera aminy loatra e. Marina ve? Firy moa ny numéro an'ilay e? Mba omeo kely ahy e. Hay ve, tsy blem akia izany e. Ho soratako amin'ny fonona indray. Tsia ary e. Ok aloha fa mihidy ity. Ka izany sary amin'ny écran le aza. Fa iza akia izao io bandy io? Zokin'elah re io a! Fa azo antsoina tokoa amin'ny alina fa makamo aminy sy Angèle a! Voaray re tsy a! Ary andao amin'izay tsika fa efa lasa le bandy iny ka! Haka vola vidina foana napetrako tsetsy fotsiny aho mantsy. Hay ve ndry ity sady mahay misera an'izy itony e! Mitsajy foana angaha elah e! Misy betsaka any a! Sady amle vrai marque daholo, mba serieux e! Hum, dia izany ho'a lesy no nandehanako aty amin'lah io. Tena fangoloko ikala. Tsy menatra akory ity ry bainina. Marina hoe ity ry Lomeo. Laha zany tonga dia tsotsy e. Adaboka any. Na za aza mahita hoe hafa raha samy vehivavy ny toetran'izy iny a! Tsy hitan'lah izy te hamono tena foana izany. Fa inona anefa no tena olana e? Tsy tian'ny mama hono izy lesy dia hamono tena. Dia za moa manamboatra ny sainy. Tsy avela hamono tena any raha zay no tadiaviny e! Ahoana moa ny hamelan'lah azy hanao an'izany ka? Fa dia miezaka maka ny fony. Nefa kosa tena tsy mola a! Ka izy mody mihanta be amin'ny lako, mody saro-piaro, mody mitantara zavatra mahasarika an'lah. Tantara lainga avokoa nefa ireny fa sady inoany ilay izy no andreseny lahatra an'lah. Mampalahelo koa ange letsy izy iny e! Mety tsy fidiny ho azy fa tsy ampy fitiavana iny! E! Tsy mbola ange lty izany hoe 13 taona na olona andrainy izany e! Ekeko ange fa mampalahelo e! Mety tratran'ny trouble de comportement izy, mikorotana izy. Fa izy tsy mahalala an'izay fitseran'lah azy akory. Mbola te hiala nenina aho letsy Lomeo a! Ny fitiavana tsy maintsy mandalo sedra. Sao dia mba za no olona tokony hanova azy? Sentiment an'lah ty lesy ry bainina. Ka tsy maninona na tratran'ny trouble de comportement ary izy e! Tsisy olona mahova olona na mandra-pahafatin'izany ary e! Miova amin'ny sitrapony ny olona rehefa te hiova. Fa tsy hovain'ny hafa izany ary tsy ho voaovan'lah mihitsy. Lavaky ny tokantranoko letsy ny mba nofinofiko amin'iny kala ty mitsakalaka iny a! Humm, lavaka tokoa nge hoa fa tsy ravaka e! Za indray alah le manery nofy ratsy ho tanteraka tsara. Ataovy mitovy amin'ny nofy tsara tanteraka ratsy any izany e! Iza marina lety ianao Lija e! Fa maninona isika no mihaona? Fa ahoana moa izany no tena nionan'lah tamin'iny e? Hein? Sa elah le hoe tao amin'ny gargotte dia zay e? Dia babo Monsieur Rivo! Izy amin'io aho letsy ankizivavy tsotra tsy tena mizaka mafy mihitsy e! Ary inoako fa mitady olona hanalina azy izy. Ye, tie. Ny mpandainga rangahy tsy tsotra izany e! Ary ny lavo sarotra renina. Tsy aleon'lah mifidy olona tonga dia efa mijoro amin'ny maha izy azy sy toetra mendrika ireny. Izao letsy Lomeo a! Omeo herinandro fotsiny ialy aho hiheritseretako tsara izay tena hatao. Ah, izao ry bainina, rehefa mamono zavatra, tonga dia haingana fa tsy hoe herinandro mamono akoho iray tsikelikely foana. Ka za letsy mbola te hijery tsara ny any an-tranony a! Ah! Sy ny fianakaviany koa mbola tiako ho hita. Hum, dia mbola hiditra lalina amin'izany indray ialahy? Jereo fa toa hoe Lija no tena anaran'izy iny amin'ny kara-panondrony. Tsika moa tsy nisy nanamarina. Ny namany anefa miantso azy hoe Lijaka. Fa n'inon'inona anarany dia mikalalijaka ny ankizin'ny lahy. Mikalalijaka ahoana ry ty Lomeo a? Anontany olona any amin'ny faritry Menabe fa manao makorelina ny dikan'izany mikalalijaka izany e! Kalalijaka. Ary miala tsiny amin'lah aloha fa izay no antsoiko azy manomboka izao e! Kalalijaka. Ao re Mandrosoa a! Aty ny aty aminay. Misaotra. Manahoana tompoko? Manahoana ry se a! Izy no Njofo, mamako. Dia iza ry mama le resahako hoe dada tsy ho atsy a! Livo, Rivo manko e! Hay! Faly mahafantatra. Tsotsotra ohatran'izao ny aty aminay e! Sao dia manao eritreritra varotra alika eo hoe hahita taolam-be efa mitapatapaka a! Hum! Za sady be vazivazy sao dia hoe tsy mahazaka an! Mahazaka ka! Fa tsala ny tanàna ka! Tena tsala! Feno voninkazo! Naleo koa manana saka be mainty be! Ramena ny anaran'io chérie a! Aleo eto akaikinao eto no mipetraka ka! Ka ahoana? Hosorana menaka sa miel? Aa, ok izao fa za ange miel ihany dia lasa e! Mbola maika hamonjy asa. Ndeha andoaro mangahazo izy ry Lija ka! Tia mangahazo ny vahiny. Aa, ok izao fa tsy dia mahazaka ko. Aiza koa e! Misaotra. Zay koa aloha tsy mahatakatra pizza a! Anaovy dite akia izy e! Amboatra dite vetivety ary aho aloha e! Tandremo ny fosa eo ry mama a! Hum! Tsy mipoitra taty mihitsy ianao izany raha tsy nandre hoe mitoe-jaza aminao ny zanako? Fa leto aloha misy voan-dalana kely, sôkôlà sy biscuit dia lamanonaka tsy lahidaika dia mamy anie ny fialahana. Hum! Makalakala be le vadiko ry mamy e! Tsara be le lamanona! Eny oa! Taratry ny ho avy sahady! Matolotolotra malina! Vinanto mamilatsa hoy dadatoan-dry Lija ka zay! Tena ataon'izy mianaka fimehezana malina! Tsisy mahalala fomba! Talana boanjo foto-boanimby leto! Io ary lesy le fanahiko tratra farany lah zao. Io tomobile an'lah io no anaovany an'lah ho rain-janany foronina tampoka eo. Ny vam ao ary bainina sy fikotiana sipa entina any amin'ny commune izany fa any amin'ny chambre. Lefa zanako moa ve lty tsy ho tezaiko ah? Fa ahoana moa no ilazan'lah fa an'lah e hein? Efa hoe kala lijaka no miaraka amin'lah. Vinantom-pokontany, vadim-pokonolona, sipa-pakon'olona. Elah hoa mba amboto ihany. Ny tena olana koa nge lty e! Hay kay tsy ampy tao ny kala. Oh lety ry bainina, tafiditra izo ange elah zany e! Vao maika sarotra ny lalan-kivoahana. Hay vao 16 tao ny kala fa tsy mbola manana kala mpanonjo akory fa laingany kay! Hum. Izay hoa no ilana an'le misava karatra ihany. Ny amin'izao mifaninana amin'ny fiampotoana doly amin'ny fanao. Dia ahoana letsy ny ataoko Lalomeo a! Zay vao hitako hoe sarotra le mitia fandainga velona a! Efa miteny an'lah aho fa mythomane ny an'lah. Mpieritreritra zavatra tsy misy ho toy ny tena marina foana. Ary tatazana ohatran'ny rano amin'ny paompy ny laingany. Aleo tsy soloko aminy e! Fa tsy zanako io! De de misalaka tsisy malatsy zay! Za izao vao mba mitady ho tenina bandy ny elako kanefa efa misaraka maratra ny alina aho zao. Tena anao zay izao aloha dia ho hita eo ny afitsony e. Mety hamono tena ndray zao kala. Zany lesy film efa mandeha foana. Ieny aly e! Aleo entiko any aminay izy aloha dia ho hitako eo ny fihetriny amin'ny ao an-trano. Mety lesy zay a! Kolazy lesy a! Fa iza foana izao mifampiresaka aminao izao e? Efa hatramin'ny atoandrontsika nisakafo nialaka tamin'i Papa. Namako ka! Brian, mpiara-manao chorale aminay. Eh, ataoko j'aime aloha ity. Na angaha, aleo cœur no alefa ka. Brian, Brian izao foana ny ambentin-teninao. Tsy, tsy laliny intsony kosa izao Lija a! Aty an-tranoko ange ianao e! Nefa lafolahako no andanianao andro lesanao. Dia haninona ianao e? Hanolana hono sa hanavandy? Ny aiza ty iny phone nanao ny vidiako iny? Jamais ary ty a! Zay ny tediavinao? Tsy nanimba ny zavatrao aho an! Atotoko any koa ty fatina piano anao ty zay! Aleo ho simba any tony ordi feno sarin'ny sipanao tony! Hitako daholo ange ireny sary tao ireny e! Hum! Ary vonoiko ato koa tena! Eh eh eh! Mipetsaha! Mipetsaha ianao ry Lija a! Ataonao inona iny antsy iny a? Vonoiko tena ry ty a! An? Kay! Fa maninona ny azeranao e? Hum! Tsy hahafaty ahy ianao fa mahalatsako eto ange e! An! Mipetsaha hoa ianao! Vonjeo re olona fa misy mpamono olona! Mpamono olona e! Lomeo! Lomeo! Allo! Lomeo! Tongava aty an-trano haingana letsy izao dia izao a! Dia dia mitondrà fokontany! Adisika ry ty tsy idiran'ny fokontany a! Fa aiza aty iny telephone-ko iny? Tsy omeko anao ty fa mipetsatsala hoa ianao! Rehefa tsy amenao dia adonako mafy be amin'ny zoron-drindrina ity kiboko ity. Tsisy zanako ao izany aty fa samy tsy manana amin'izay. Ah! Marary kay ilay kibo adona ry mama. Ah! Hay namandrivo ianao? Tena nilaintsika mihitsy aloha ny nihaona mivantana fa manahirana ilay adin'izy roa alina izany an! Za zao efa namono fotoana nanapaka asa mihitsy. Mila atao ankafetsena foana ny resaka atao amin'ity ramatoa karazan'ny mpiady aman'olona ity. Eh, fa nahamana ihany izahay taloha ka. Fa akaiky anay moa ny tranon'i Rivo dia nanatrika ny zava-nisy tao aho. Nisy niantso fokontany sy polisy mihitsy moa nandamina azy roa tao. Tena loza! Mba tsisy naratra? Ny tanan'i Rivo no naratra ny antsy e! Dia ny kibon'i Lija nadona mafy tamin'ny zoron-drindrina. Oay! Loza izany! Ka tsy afa-jaza amin'izany izy? Fa ny zanako ange hatramin'izao tsy hitako hoe aiza no nalehany e! Raha niala tao amin'i Rivo izy alina dia nankaiza izany ka? Ka io mihitsy no tiako ilazana vaovao aminao madama fa misy an'izay bandy izay Brian izay, raha mety dia io tomorona akaiky fa io no niresaka taminy omaly. Eh! Za ndray dia tsy hipetrapetraka amin'izao fa tsy ampy taona ny ahy iny a! Hum! N'iza n'iza nanadala azy, tena afa-baraka mihitsy ny zanako hoe an-tanin'olona no nangalana fokontany. Ary ahoana raha toriana any le bandy e! Wise Brian! Hoy ny lesona taloha izay. Hanantona ny mpiandry zaza tsy ampy taona sy mpiaro ny zon'ny vehivavy mihitsy aho io. Niantso ahy ange Lija ka hoe vonoin-drivo e! Zaza tsy nikasi-tanana ny zanako akory. Izy indray ve no mikasi-tanana? Ka sao dia le izy manomboka mitondra rano ara dia ratsiana ady kosa e! Tsy te hahalala an'izany aho fa sady efa bevoka ny ve ny zanako. Hanontany polisy mitsahana ny zaza tsy ampy taona mihitsy aho io. Za koa aloha mba miantso polisy e! Humm, aleo asiana fakanana kely aloha e! Mihazakazaka be ny toe-draharaha mahazo ny bandy akama. Hum! Tena tratran'ny sipa pervers narcissika mihitsy sady mythomane leriko. Ndry! Ary tsy kala lijaka ve ty hita manao vidéo ty e? Ee! Aleo jerena tsara izay tantarany ato miaraka amin'ity pastèque ty indray e! Miarahaba antsika mpanaraka ny vidéo mampivody finoana indray. Tsy sendrasendra no nahitanao ny vidéo ry havana. Mbola entanina ianao hanao j'aime ary hizara ny horonantsary mampanofinofy paradisa an-tany. Tanora mandresy fakam-panahy. Izay indray ny lohahevitra entina amin'ny fijoroana vavolombelona androany. Ny vahinintsika moa dia tsy iza fa Rahaba kely fahiny. Izay mpanaraka ny vidéo dia nahita fa nisy fiovana be teo amin'ny fiainan'ity tovovavy ity. Tsy ho lava tarehy fa avy hatrany. Rahaba kely no anarako taloha tamin'izaho mbola resin'ny fakam-panahy. Trop tamin'izany an! Fa dia fahagagana, fahagagana izany fiovana izany re olona! Niteny ianao hoe taloha, inona no nataonao mba hiova ka handresy fakam-panahy? Tsy nanaiky fakam-panahy fotsiny tompoko, ohatra hoe iny eny nisy fakam-panahy tonga dia mitsoaka aho. Inona izany fahagagana? Dia nitsoaka nankaiza ianao? Nitsoaka nitapikitra tamin'ny olon-tiako ankiray aho. Fahagagana re olona, fahagagana tsisy ohatr'izany. Ahoana izany hoe olon-tiana ankiray ihany fa tsy maro? Tsy mora izany amin'ny tsy fahononan-tenan'ny olombelona. Pasitera koa ka hoe ataovy maro ny sakaiza fa iray ihany no atokiso e! Ka tanora ianao e! Vao tsy ampy taona ianao nefa efa nahalala fitiavana. Tsy midika ve izany fa efa resy ny fakam-panahy? Non ka! Za mbola tsy niditra lala tam fitiavana, fitiavana madio foana ny ahy hatreto. Ah! Fahagagana! Aleloia! Aleloia! Mora ve amin'izao vanim-potoana izao ry ny mitahiry ny fahadiovana ho anareo tanora vehivavy? Tsy mora amin'izao vanim-potoana izao ny mitahiry fahadiovana ho an'ny tena vady, fa za aloha mbola vierge e! Isaorako ny olon-tiako tsy misisika. Ah! Hamaranantsika azy ary inona ny hafatr'i Raba kely taloha ho an'ny tanora mitovy aminao? Euh, tsara foana ny manantona sy mila hevitra amin'ny ray aman-dreny. Za zao an, tsy misalasala miresaka amin'ny mamako rehefa misy olana. Dia dadanay koa eo foana manohana ahy. Ny fakam-panahy azo resena raha tena tapa-kevitra handresy azy. Ny ady sarotra indrindra atrehina ange dia ny ady tsy mahatapa-kevitra mazava anao hoe tena handresy ianao e! Tian'ny tanora ny resin'ny fakam-panahy satria tsy maka ny fanahiny izy fa momba ny vatany kokoa. Ny corps matanjaka noho ny esprit. Huh! Fahagagana! Tsy adinontsika koa anefa ny fahendrena malagasy hoe ny fanahy ny olona fa tsy ny vatana ihany akory. Misaotra anao Mademoiselle Rabakely taloha dia ahita vady mamiratra ianao rehefa amin'ny fotoana mahamety azy. Lety e! Fanamboaran-dresaka sy fanatsaran-tena re izao e! Be ihany aloha ny voafitaky ny resaka eto amin'ity tambazotran-tserasera ity e! Za zao dia lany dimy minitra nijery an'iny teo. Ary efa nanao video ohatran'io koa nge ny reniny ato amin'ny FB ato e. Ao nge tonga dia ny commentaire no vakiako e. Hafa koa ity fitsikaran'ny olona ny anaran'i Madame Njofo ity izany ary marina mihitsy e. Njofo ny avy amin'ny hoe tarana bonjofo to bonemba. Dia atao hay, dia ao afovoan'io fiteny io no azahoana hoe njofo. Ary io mety olona mahalala tsara an'ireto tarana-boanjo foto bonembo ireto an! Faly miarahaba an-drio e! Za no tonton Pasteky, dadatoa an'i Lijaka zokin'ny mamany aho e! Ah, faly mahafantatsa anao tompoko. Marina fa resaka fampivotosana finoana ny kapoakako, fa ity tiako ianana amin'i se ity dia resaka didy aman-dalàna momba ny zaza tsy ampy taona. Fa misy inona tompoko? Misy misy lotaka angaha? Eny e! Rotaka ihany ilay izy aloha e! Mahare resaka ny fikasana mahatsiravina aho e! Tsy afenina amin'se fa zaza maditra i Lijaka. Nalefa notezan'ny akany zaza maditra mihitsy izy. Kanefa mba manan-janaka lahy ohatran'se ihany aho e! Ka mampalahelo ahy se fa efa mandeha ihany ny fitoriana an'se e! Misaotra aloha amin'ny fitsinjovana sy ny fampitam-baovao e! Dia inona no tokony ho ataoko hoy ianao? Za te hanoro hoe mirosoa amin'ny fanambadiana an'i Kala kely e! Makà taratasy any amin'ny tribonaly satria tsy ampy taona izy. Kanefa koa ohatry ny manolo-bato mafana ihany izany an! Kaontin'ny zanakay mantsy izy iny. Kanefa tsy afiny eo mihitsy ny hadalana isan'andro vaky e! Tonton Pastèque! Aky a! Aty nga Rivo teo? Ah, mbola miresaka amin'ny tonton izy e. Avia, avia aloha miroso aty an-trano koa ianao e. Ny olona sahirana mitady azy any an-trano. Ka ilay kondry an'io laozana mitakari-dresaka aty. Eh, mipetraha kely aloha ianao ry Lijaka a. Nareo ity vao hanorina tokantrano kanefa jereo sahady ny ady alikanareo. Tsy mety amin'i Jehovah Andriamanitra izao. Fa za dia manoro anareo hoe mifandefera. Mahaiza mifanara-tsaina, mifankatiava. Ny fifankatiavana no lehibe indrindra. Aza mijery ny lohasaha mangina fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha jerena. Za ange mandefitra foana ry tonton e, fa io live io misy toetra be. Ianao mampilafy ve dia handefelako kosa? He! Blaianina blaianina izao foana ny atao hila sy mifanao fotoana aminao any amin'ny kolal kolal anao any. Ny ahy mbola alaheloko ny telephone-ko simba zany vonoinao, ny anao telephone fotsiny mba novidianao fa ny an'i Brian crédit sy connexion. Fa izy ity Brian, oay ry izy Brian, mampatsiahy ny lesona anglisy fahiny mihitsy ny tantaranareo a! Olon-tian'ny fahafolony na fanimpolony e! Akombona ity ny vava fa izany no endrikendrihanao a! Eh eh eh, mipetraha ry Rija ka! Amin'ny alalan'i Jesosy miala devoly! Vava ange no miasa fa tsy ny fikasihan-tanana ohatran'izao foana e! Tena lotaka lotaka mihitsy ity afitsiko ity ry Lija a! Laha vady izany dia tena lavaky ny tokantrano, tsy bada lela tokoa. Oh rankizy a! Izany ve ny vady e? Tsy aleo izao dia efa mifampitsodrano? Engao any, engao any ny sakalava. Ny aza no ordinatelako misy ny asako, ny pianoako tsisy raisina ny sombainy io, manginy fotsiny ny vilia sy ny vela, tapitra vaky daholo ao an-trano. Tsy hitako izay ambaranareo e! Mahereza rankizy a! Fa dia fahagagana raha hisy tokantrano vanona amin'izao ka! Tena fahagagana! Ndeha! Ndeha! Mandehana aloha fa tsy laitra ny délivrance mihitsy reto! Dia ahoana ny tena fanapahan-kevitrao ity ry Lija ka? Torio any le rivo iny ry mama. Raha tsy hitory nareo dia za ny hanao azy. Ka ianao ange tsy ampy taona e! Tsy ampy taona zany tsy afaka mitory. Ty rivo-ndry ity kanefa toa tsy hitako izay tena maharatsy azy an! Tsy nareo no miaina ny vono sy ny fampirafesana ry mama a! Lazainy fa tokony esorina any hono ny zaza dia ny tsy hita. Rehefa mitendry piano indray izy a, dia hiran'izy sy ny sipany taloha angamba ireny tendreny ireny. Izy koa miasa foana dia tsy mba manome fotoana ho ahy mihitsy. Ka zany anie ny olona manam-po fivelomana e! Zara ny tia azy izy manana asa matotra ko! Tsy azoko mihitsy koa anie tony e! Jereo zao zokinao! Fa angaha hitanao mipetrapetraka ato an-trano izany? Zay fotsiny e! Torio ahy indray dia kopaka isasahana! Za ve tsy ampy taona dia nadalaina? Fa ianao ity ve aloha tena mitoe-jaza marina e! An! Manaova aloha test dia ho hitantsika eo. Inona indray ary ny hamatorana lehilahy ankoatra ny kibo e? Lehilahy vao tenena hoe bevoka dia miparitaka. Mbola tsy jiolahimboto hoa neny ity, matoa izy nihaino tsara sy nanaiky. Fa raha lehilahy manana ny lohany izany an, hum, vavan'ity nisokatra ny ela dia eritreritra varotra alika no nitondra azy nanjavona koa. O ry mama a! Mpanontelo ny samy nilazako fa Rivo kosa aloha tsy nandao ho papan'ny cocktail e! Miaiky koa aho izay. Aleo ity no milaza azy e! Lelafina ny faladian-dry ry Lijaka a! Alamino ny resakareo fa aza alefa tribonaly izany ny ity raharaha ity e! Ny feon'ny fieritreretanao aloha no ataovy fitsarana ambaratonga voalohany. Ka efa lasa any ny fitoriana e! Tsy azoko averina intsony. Zay sy mama no nanatitra azy. Ny mpiaro ny zon'ny vehivavy koa tonga dia tezitra be nitantarako ny zavatra niainako. Izao koa ny rangahy mampite hanangana mpiaro ny zo an'ny lehilahy. Dia ahoana izany raha migadra lery? Esoriko aloha ny zaza dia rehefa avy any am-ponja indray miteraka zaiko. Tsotra be! Sady havendrana ity no haratsian-toetra. Hum, raha mba manam-pitiavana azy ihany ianao dia mamela azy re. Azafady! Tsy vitan'ny fifonana ny zanako afaka noho ny vono nataony. Ka i Rivo ve dia hamono anao fa ianao ange hono nanadofotra ny kibonao tamin'ny rindrina e? Tsy nisy vavolombelona nanatrika tsinona dia samy manamari-tena ohatran'izany izy. Fa ianao aza ange tsy hita be kibo akory efa firy volana izay e? Kibo kankana mody-dresaka no anaovanao sarimihetsika. Za ange mbola tsy ampy taona no nadalain'i Rivo e! Fantatrao tsara fa tsy azo atao ny manadala an'izany zaza tsy ampy taona izany. Tsy ampy taona! Dia hivadihako izy rehefa miseho be saina amiko. Ka ianao kosa ange no nanaiky niaraka taminy tsy nahalala an'izany e! Sao dia mba hanenenanao ary ity ataonao ity? Mbola hiteraka lahy ianao Ary ataon'ny olona ohatran'izany koa. Mbola ho ela be re zany an! Za aza tsy bevoka voalohany akory fa efa nanala zaza indroa a! Humm. Tsotra sady tsara ihany ny olona avy any Ambohidresaka ka. Milaza ny tsy anontaniana. Allô? Allô? Rivobada io? Rivobada ve hoa io? Ie, le vinanto tsy mamilatra ihany ity e! Dia izao ve ry maman'i Lijany ny hafaran'ny zava-misy a! Nahazo convocation avy any amin'ny polisy aho izao. Ee, esory ao an-tsainao aloha hoe izaho no nitory anao a! Tsy manana eritreritra hitory anao mihitsy aho anaka. Matoa tonga amin'izao ny lahilahy dia avy amin'ny lahy aman-dreny no nametraka fitoliana e! Ka tsy hitako intsony ange lesy izay atao e! Ka teren'ny zanako nambana ny antsy anie hitory anao e! Eny ary lefa zay ny fantatrareo fa mety e! Miatrika ny zava-misy zany aho. Nefa mba inoy ihany ny teniko hoe ny zanakao tena maditra a! Aleo ary migadra toy izay hanambady an'iny. Aza dia be vava fa aty aminay ange no avinao zao e! Hum! Ny tena tsy zakako dia ny zanako nanao echo dia afaka anie le zaza tamin'le vonoinao zany e! Anontanio le tompoko ny sefo fokontaninay fa Izy no nanatso-maso tao e! Niaraka tamin'ny polisy. Tsy nikasi-tanana azy aho fa nialo-tena no nataoko satria nitazona antsy izy. Za aza nalatsany ko. Tena afa-baraka amin'ny tany ama-monina mihitsy ilay zanako tsy ampy taona. Mahantra ve izany izay dia ataonareo an'izany an? Madame Njofo a! Tsy tsy misy idilan'izany mihitsy fa aza dia manao an'io kosa e! Aa, rariny ihany aho raha nanampy ny zanako hitoroko. Zanako mahay sy kinga saina tokony mbola nianatra kanefa dia nadalainao. Izy ange tao ao izay milaza hoe hamono tena foana noho ianao hono e. Tsy omenao fitiavana mihitsy, tsisy vola ampy koa. Nefa ny bevoka hainao ihany hoe mila mikaly be. Ô lamatoa Njofo a! Efa izy nitady hamono tena io ve no nampidiranao azy tany amin'ny akany efa loha taona lasa izay dia sahanao ny milaza fa noho za ndray? Za? Ah, taloha zany e, taloha hafa fa zao ianao, ianao mihitsy. Sa inona ara no tena andrasan'i maman'i Lija ka amiko e? Sarotra be le lesantsika a! Raha ny fahavoazana sy ny fahafaha-baraka taminay aloha, tsy manaiky aho raha tsy manomana cinquante millions ianao. Za zao efa firy andro tsy niasako, izy koa tsy raisin'ny akany intsony nony nanomboka nadalainao. Madame Njofo a! Sao dia mba tsy laliny ity vola be sy ny taliny ity e! Efa mba nanao fanadihadiana ange e! Fa nisy bandy efa nanadala azy talohako. Ee, zay farany ry sem manasa vilia. Allô! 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 Mandre tsara raha mbola be crédit ianao ka! Maninona ary la la ohatra hoe atao lahalaham-pihavanana izy ity e! Tonga ve dia tribonaly kosa e! Sa inona no hevitra hafa alosonao farany? Ka aleo ny fanjakana sy ny lalàna no tompon'ny teny farany e! Efa mi-ex-pape ianao izany raha te hifanaraka amiko. Rehefa tsy migadra ianao, aza atao tsara indray anie ny mariazinareo e! Hum, dia ahoana ry ty a? Tena manao izay afako tamin'i Lija fa an! Tsy mihemotra amin'ny fitoriana mihitsy ange izy. Ny leniny koa lesy tena tsy azo laizina mihitsy a! Mitady vola cinquante millions lamatoa Njo. Vola ity ry Rivo a! Tena efa fanararaotana ange izany e! Le fitiliana mifototra amin'ny lainga ange no tena tsy zakan'ny saiko e! Lamba nikasi-tanana na nandika lalàna moa no tena ka maninona? Ny malina anefa tsy voately voalo amin'ny kolikoly. Ty izy tsy ampy taona ity koa nge no tena olana e! Tsy afaka amin'io mihitsy ialahy. Fa ny tena mahakary vavy azy dia hainy izay dia entiny hamelezan'olona. Efa nanadihady olona malo mahafantatsa azy leo aho letsy a! Fa tena fivelomany io mitolotolok'olona io. Mivelona amin'ny onitra filohany izy mianaka ireo. Hum, fa zao aloha ry Rivo a! Hum, fa aza kotabaina be aloha ny mamany e! Any manko ny fanalahidy farany amin'ity tantara ity. Ny taratasy nangonina rehetra tsisy maharo an'lah. Certificat médical e, inona e! Ity valin'ny échographie farany natao ity koa afeno dia omeny avocat daholo. Efa ohatsinona sahady letsy zay ny vola lany, ny fotoana very manginy fotsiny. Asa izay hitranga rehefa makany am polisy any aho. Humm, courage elah e! Iomanana daholo ny rehetra amin'izao na dia hoe sanatria fonja aza. Tena aleoko letsy mivalotsa an'le tomobile de omeny ze tadiaviny ah. Avy eo ndray mitady vola. Tonga de mba apetsako amlah zay ah. Raha misy afaka mividy an'io maika. Hum. Lalina lesy ity ry bandy akamako. Tsika ity izao no mahazo antsika, ny ankizy ny lahy nefa hitan'ny olona eto mibandy amin'ny moto be any indray ko. Ry zalahy tsy mety ho tsatsafalany nefa mbola tao alinantsika. Hum, dia ok izay mihitsy ity malemilemy amin'ny vehivavinareo ity ka. Indrindra mbola vao sipa mihengetsangetsana. Efa nisy fambalalatsy kely ihany tany am-boalohany hoe tsy milamina ny kala fa ny tena moa jamba e! Aa ô Rarivo a! Ny fiteny na toe-tsaina kely tsy milamina asehon'ny olon-tiana tonga dia raisina famantarana ratsy foana. Dia hamarinina iny aloha mandra-padiso ny eritreritr'elah. Zao letsoka ny fianakaviana avy no mitaintaina daholo. Efa nanao tsipaipaika mihitsy laha sanatria ka vola no tadiavin'le andevim-bola vavy iny. Fa mety aloha zao ny tantiny amin'ity zalahy tsy toerana be ko. Reko fa nitorianareo indray hono le tovolahy iny a! Njofo a! Tsy hampanan-karena anareo aho io mitorotoro olona io. Ny zanakao anarina fa Tsy an'ny olona tsy manan-tsiny ihany no saziana e! Nts! Nampoiziko hoe mba hiresaka bizna hay. Ts! Nenao atao tsara fa zay anie tsy manakihana anao amin'ny fivarotanao saka be loha ara-pivavahana e! Ho voaozona eo ianao! Manozona ny mpanompony tsy biby dia ohatranao! Hum! Zao ihany ny teniko ranadahy a! Samia manao izay fitadiavam-bola mety aminy! Nenay a! Zao no mety aminay! Lalàna no ampiadianay fa tsy saka be loha e! Hifototra aminao ange io ry Njofo e! Efa fantatra fa zaza maditra i Lijaka. Milà fiheverana e! Hum, ny akany aza ve tsy nahataiza azy ko za ndray? Tch! Aleo rangaha revenay manja eto ny fiainanay telo mianaka aza hidikidirana! Tch! Za mba te hanoro anao hoe mba eto any amin'ny mpitsabo saina ihany izy loha e! Tena misy problème mihitsy izy vokatry ny fanolanana nahazo azy fony izy mbola kely. Ny zanako ndray zany lazainao fa marary saina? Marary saina izy aminao? Tch! Raha tsy dia fenoina olona salama saina ny anjanamasonako. Dia tsy hitako intsony izay lazana anao rarabavy a! Aza mitaraina aty amiko intsony rehefa mitady hamono tena amin'ny andro alina izy a! Izay foana manko no miseho eto. Nareo ve moa mba nahalala nanampy anay hatrizay e? Orinjofo a! Efa alina firy no nolaniako tsy natoriana nadalainareo? Andro firy nolany nandamina ny zanakao tsy niasako? Fa aza manao ratsy jery sy tsy mahay tiavina ohatran'io kosa aloha e! Atrehanay eto foana rangahy ny adinay telo mianaka a! Nareo moa efa tafita ko! Bavy ange milaza fa hoe miatrik'ady e! Kanefa tsy tena miatrika akory e! Iny izao i Lijaka, tia mandainga lava izy mba hifantohan'ny olona aminy. Inona ny antony hoy ianao? Satria tsy ampy fitiavana avy aminao reniny izy. Dia mamitak'olona hihevitra azy ho olon-tsotra sy hendry. Ny rainy moa efa biby any am-ponja. Ny dadatoany koa moa vao mainka manondrana ko! Manaratsy azy foana. He, tsy fitsarana hoa no ataoko a! Fa filazana ny zava-misy, ary aza mitsaratsara mba tsy ho tsaraina. Asa raha azonao hoe constat fa tsy sentiment. Tena sarotra le miresaka aminareo ry Njofo a! Tsy nahita ohatran'ity aho hatrizay niainako. Aty amin'ny cellule ity no mandany ny alina. Gaga ny tany am-piasana sy ny fiaraha-monina. Vao ny polisy hoe zaza maditra mihitsy ity Lijaka ity, efa nisombainjainy. Dia tezitra ny polisy vavy nanao famotorana. Dia notazoniny ato aloha ny tena. Itsy bandy ilay mitanonjika etsy sy itsy koa ny nahabevoka tsy ampy taona dia nitady quarante cinq millions ilay amanjelin'le zazavavy. Efa vonona hibaby sazy zany le dala. Aleo aloha hitady tolomaso sady mihoatra kongona ka. Ny moka koa ty mahamely. Ato koa maimbo maimbo. Ovy dia tena lafo zao ry kala litsaka. Mandiava tena. Oay, Litsa. Ary mandeha harivariva izy izany e? Mbola maika kely. Bonsoir ianao. Izy no Roméo an, mpiara-mianatra teny amin'ny lycée dia izy indray no Brian miaraka amiko. Dia faly mahafantatra izany grand. Sûr sûr. Faly mahafantatra ny nama-misa. Hay elah izany ny Brian. Bandy manao zipo tsy mahita vehivavy afa-tsy vadin'olona. Mbola maikamaika izay fa veloma aloha Roméo a! Eo dia mitady hanangana ady amin'ny mpiara-manao chorale amiko eo. Kee! Ny bandy akama ry mividy violon fa nanadala zaza tsy ampy taona. Izy ity mikala lijaka eraky ny tanàna miaraka amin'ny ampy taona. Aleo aloha tsy mijery azy eo fa sao hahavita zavatra tsy fanao eo ny tontoloko ary tsy ho zakan'lah mihitsy. Bandy samy bandy koa nge mifamono ihany rehefa tena dinihana e! Tontolo feno laingalainga mahatsiravina ihany itony fitiavan'olon-droa itony ka! Mba tsy iantsoana azy fotsiny hoe fitiavan'olon-telo na fitiavan-tokotany, izay mitombina kokoa amin'ny tsy mahay mionona. Fa inona no antony itorianareo an'ity olona ity? Za tompoko tsy ampy taona nefa nadalaina. Tsy ianao no anontaniana ramatoa kely e! Fa ny mamanao, fa ianao mbola tsy ampy taona. Ka zany Andriamatoa mpitsara, bevokany ny zanako, nefa olona zaza mahay be mihitsiny io an! Tokony mbola hanohy fianarana mihitsiny. Kanefa ity taratasy avy any amin'ny dokotera ity dia manamarina fa tsy mitoe-jaza ianao rakalakely a! Bevoka fa ny vonoiny dia afaka le zaza. Ahoana izany ry tovolahy? Fantatrao fa enjehin'ny lalàna ny manadala zaza tsy ampy taona. Eny tompoko, fantatro. Fa tamin'izay nihaona voalohany tompoko dia nolazainy fa tsy hita ny kala-panonjony tamin'izay ka nikalakala kalatra vaovao izy dia tsy nihelitselitsa fa tsy ampy taona mihitsy izy. Ramatoa renin'ny zaza, mitana ny fitorian'Andriamatoa Rivo ve ianao? Tsia tompoko. Ka inona moa ny tombotsoako Andriamatoa mpitsara nagadrako azy a? Moa olon-tian'ny zanako izy sady mbola ho rain-janany e! Hay, misintona ny fitsarana. Afaka aho, afaka aho. Afaka ny kadrako Arevozina taloha Afaka aho ankehitriny Arabaina le chauffeur fa afaka madiodio dia mahaiza mamindra amin'ny sisa. Ee, misaotra letsy e. E dia ho ela miaina koa elah. Tena namana, lahalahy, nanohana tamin'ny salotra. Fa fantatr'ialahy ve ny niantso ahy teo iny? Iza le ty? Ny ankizoka infirmiera mikarakara an'i Madame Njofa ao amin'ny hopitalin'dry zareo e! Tsy azoko, fa ahoana? Vao nivoaka ny efitrano fitsarana ange dia novonoin'i Kalalijaka ny reniny androany iny e! Dia naratra niditra hopitaly ao. Raha azo natao ny nitsinjona rano mangatsiaka dia zay no natoroko ny ankizy naleo, hum! Dia ahoana tokoa aloha ilay resaka cinquante millions notakiany iny e? Teo injay aloha no nahatsala ny mahavenjana an'ilay lamatoa sy ny zanany e! Inona no hanomezako azy an'izany eo? Angaha ny fitsalana nanely hanao an'izany? Fa elah ange nidoboka raha niteny fotsiny izy hoe tsy nanatsoaka ny fitoriana fa nandetika an'lah hatramin'ny farany e! Angamba. Fa lesaka sentiment sy fiheveran-diso letsy izany ah! Fa ny mpitsara tsy olona adala fa olona misaina, manangona pilofo etsy sy eloha, zay vao mitsara sy manapa-kevitra. Ny mpisolovava koa tena nahazo tsala ny toelako, alina izany taratasy nampidilana an'ikala teny an'i zaza maditsa. Sendra mpitsara marina ialahy aloha izany e, sady tsy voavidy volako. Ohatray. Tiany ialahy fa saro-posaina. Mamo an'ikala lijaka. Laiso, laiso ange e. Ataovy letsika amin'ny lalina. Allo madame Njofo. Za io ah mbola marary aty amin'ny hopitaly e! Sady naratra koa no tsapako hoe marary fo e! Marina fa maditra ny zanako fa tsy takatry lehilahy manao iny mihitsy anie ny fitiavako azy e! Mody notoriako fotsiny ange izy e! Dia mba efa nifanarahana hoe manome cinq millions izy dia tsy gadraiko nefa na dia ariary aza Izy izao no tokony mba hiantoka ny fiainan-janako mandra-pahampotoana azy. Mba resao re izy e! Zany hono e! Etoan'la haingana ny zanak'olona. Jereo fa nidina cinq millions njay le izy Mahampime mihitsy. Le efa tsy velona angaha ny zanany tsy asainy manao makolelina any ah. Sady efa nanan-talenta lahateo koa izany fitiavan'olon-telo izany hozy ialahy izay. Dia jeren'lah koa nge tony message-ny lava be alefan'i Kala Lijaka ty e! Tsy maintsy hamaly faty hono izy ary ny ain'lah no manefa. Namono biby tsy nahafaty nefa efa haka taratasy avy any amin'ny fitsarana koa aho hoe tsy mahazo manantona ahy na ny vady aman-janako mihitsy iny laha tsy izay. Tsy mahazo miditra ao anatin'ny folo metatra manodidina ahy fa azo tiliana tsara njay izy amin'izay fa aleo ange hanao eo e! Dia nony lahy indray aloha e! Zandary koa no zany bandy miaraka aminy amin'izao zany ka tsy hanaiky fa hampiakatra ny fitoriana. Sle ty e! Tsy zandary nasionaly zany fa zandarin'Ambohijesaka fotsiny e! Malaza ratsy ange lty zany sipa na hoe bandin'Ambohidresaka zany e! Nahita an'lah aty vao tena ninoko fa mba mailo ihany raha vao anaran-tanàna sasany ohatra hoe Ambohimatikambo, Ambohimilaza, Ambohibola Makarena, Ambohikata. Hay moa elah koa efa tsatsan'ny zazavavin'Ambohimilaza? Hum, maharikoriko ahy lesy mieritreritra an'i Kalalijaka iny e! Raha ny firaisana aloha no henoina dia eh eh dia tsisy ohatr'azy eto ambonin'ny tany. Fa raha ny ataony no jerena, tsisy ohatr'azy ny devoly. Fa dia samy mpilalao sarimihetsika mahatsilavina daholo izy mianaka. Tarana-boanjo foto-boanemba io e! Manjofo mihitsy le reniny. Manomboka anjany le ty vao mety hahita tolo tsara tsisy mpanelingelina sy loza mandidona a! Henjana ihany aloha no nahazo an'lah e! Aharaisana antso sasakalina matetika hoe mitady hamono tena indray Lija e! Mitady hamono e! N'inon'inona tsy fantatra intsony. Laha tsy izany dia mitady hivoaka mifanao fotoana amin'ny bandy amin'ny alina nefa efa tsy manaiky mody any amin'ny leniny. Hain'lah moa hoe where is Brian? Ty le Brian mpiara-manadala azy tam'lah. Mpiara-manadala ahoana koa e? Tch! Fa iza sy avy aiza tokoa io bandy io e? Elah to nikalokaloka be momba azy sy efa nahita ny misy azy mihitsy a! Izy indray nge zao no tadiavin'ny polisy e! Fa efa nisy fitoriana nataon'i Njofo azy koa taoriana kelin'ny elah reny. Efa nanatitra convocation tany an-trano ny polisy fa nitsoaka any amin'ny province le kary. Hum, nanantena hahazo fil tapitrisa mandehandeha njay zany lamatoa iny ka! Le mpiaro ny zon'ny vehivavy sy ny ankizy nanao fanadihadiana tamin'io tsy nihaino izay nolazaiko akory fa ohatsan'ny hoe efa tena criminel be ireny mihitsy le bandy. Fa ahoana ozy le birao nandray an'lah aloha e hein? Tsy hisy hevitra ity ramose mpanadala zaza tsy ampy taona hoy le bandy nanjay atao fa tonga de palike ty voalay voalainay ny vono sy ny fanadalanao anjamatoa kely lijaka. Lety e! Reto biraona tetikasa ireto aloha misy miseho sarotiny fotsiny e! Maika hanao tatitra hoe mahavita zavatra fa ny zavatra nataony tsy voafehiny akory. Ty fialovana ny vehivavy diso fitongilana sy botolo ty lasa tena mitelaka tsy fankazahoana eo amin'ny lahy sy ny vavy njay a! Hum, fa ialahy aloha nanadala tsy ampy taona n'inon'inona lazain'lah. Vao tamin'iny izany ko. Fa raha tena nandray andraikitra zao le birao an, tokony niraisy ny fitsaboana ny sain'le zaza tsy ampy taona an'lah. Hisy olona hafa indray hiaina ny niainan'lah taminy de ohatr'izay foana. De za seul kosa ve letsy e? De ahoana aloha le kara-panondron'lah nafeniny sy ny phone an'lah nalainy iny e? Ny telephone ko ary nety ny ankeliny ko de nandefasany message daholo ny contact tao hoe vonoiko izy, loza ange le ty zany e! De angatahany vola ny fianakaviana, lazainy fa niditra hopitaly tsy mahateny aho. Le nanaovany carte bancaire sy karatra no tena naha-mpiaiky ahy aloha e! Noheveriny fa azo andrakandramana fotsiny ny code eny amin'ny fisintomana vola dia taraiky tany ny karatra ialako. Soa fa venjana izy fa raha iny koa ny nianatra sahirana avo loha eny tsika. Raha mba nianatra aza izy mety tsy nanao an'izany ko! Aiza ve ka ny ray aman-dreny roa tonta nitomany ny lela-paladia azy mba hiova fa ee ny ataony ihany ny ataony. Oka letsy zay fa tena nofy latsy a! Afaka ny gajako aloha. Mba hatory am-pilaminana amizay aho la alina. Tandremo aho raha tonga dia matory a! Sa tsy tadidin'lah le hafatry ny anjelin'Ambohidresaka iny hoe. Nareo mirahalahy ve mba mivavaka alohan'ny hatory? Tena tsy mampino letsy a! Mbola voa ampahany no hitan'lah fa za tao anatiny tena nahita ny tsy fahita sady tsy inoan'ny olona la tantalaina aza. Ody ranabavy a! Manakory nareo ato e? Efa mety tsara e. Mandrosoa tonton Pastika. Efa hitako hevitra mihitsy e. Toa mandefa radio maro be izy izany e. Maninona raha mba le radio fihainoko iny no alefa dia mba mahahala ny asan'i satana e. Mba ataovy mora ange io radio io azafady e. Izay mihitsy. Saika tapaka lalan-drany aho tamin'ilay fitsarana ny ankizy iny e. Niampy ny vono nataon-janako. Leo an'ilay kala madidoha iny mihitsy aho ka. Ka za ange efa niteny anareo e. Tsy ny fitoriana olona no ampanankarena fa ny fanomezam-pahasoavana. Ny fitoriana an'Andriamanitra izao no tokony ataonareo. Hafa raha hoe olo-meloka. Olona telo izao no voaisako. Samy manana alahelo goavana aminareo daholo. Miampy ny fianakaviana manontolo izay ao an-damosin'izany rehetra izany. Tsy hita re ranadahy fa mba tsy nety iny aloha e! Amin'ny manaraka indray arenina. Le Brian aloha dia tsy maintsy toriko fa andrasako fotsiny an! Mbola misy roa taona anie vao ampy taona i Kalalija e! Hum, aleo ataoko tena miteha-tany mihitsy ny resaka fa sao lazainao resaka pasteky be ranony eto indray ity resaka ity. Ianao hoa Mijoroa reny. Alamino ny tokantranonareo. Jereo anie i Angèle raha mba tamana ato mihitsy e. Ankoatry ny manahirana azy any amin'ny asany any. Ka tokony hividianana loko fanalana devoly mihitsy ity tranokelinay ity ranadahy a. Jereo izao itony kaopy maigo avy any Londres itony. Itony décoration lafo be sasany amin'ny rindrina itony. Zavatra notaterin'ny zanakao avy tany amin'ny nalehany tany avokoa izao ireny. Halatra. Ka misy manome cadeau an'i Lija ka kosa anie dia ataony aiza ary fa tsy aty an-trano e! Ka iza nanome an'izany fa tsy ny lehilahy gaigy voafitaky ny tany indray e! Nefa tsisy lehilahy hanome zavatra lafo vidy sy sarobidy ny zanakao vavy fotsiny koa! Misy zavatra hafa ao na nangalariny! Lazaiko moa izany satria faingafaingan-tanan'izay ne Lija kay e! Sao dia lazainao fa manendrikendrika fa ny fanaovam-bolon-dramatoa vadiko mihitsy anie vao nangalariny tao e! Vao haingana mihitsy izany. Ee, dia tsy haiko intsony re ry zoky a! Za efa tsy te hivoaka ny trano intsony amin'ny ditran-janako iny. Nefa moa adala ny tena ka saronan-damba e! Izy ity moa tsy hay intsony izay mitaiza azy sy ny toerana misy azoko. Aty aminareo ve sa any amin'ny akany? Ny akany anefa efa nanontaniako fa tsy mody any intsony Lijaka fa efa aty amin'ny reniny hono. Za ranadahy dia efa leo a! Tena leo marina e! Mibebaha nareo e! Mba hainao moa fa ny zavatra ato an-tranon'ny reniny izao anie aza angalarina e! An? Aleo angaha mandeha any amin'izay alehany any dia ny fiainana no mananatra azy e! Ah, ana dia zanaka adala Razarina e! Za akory tsy hoe mandroaka azy anie na manilikilika e! Fa tsy vitako, ny asako aza efa mamono ako. Sambasambako ity miasa amin'ny centre d'appel ity Analakely ity ka. Hum, aleo aloha hivoaboaka kely haka rivotra ao ivelany ao vetivety. Ohatry tsy kala lijaka indray ve ity mijorotsoro mivarotra miankin-drindrina ity e? Za koa ity tsisy ialana aminy intsony fa efa hitany amin'ilay taratry ny jiro be teo. Soa aloha fa tsy hitany hoe avy amin'io vavahady io aho e. Ah, atao izay tsy hamelatra azy dia mahita zavatra tenenina indray. Bonsoir Roméo. Zao koa nga vao tafody? Hay ve Lija ihany ity e! Miandry taxi? Ie, hariva be vao tafody, avy namonjy anniversaire an'ny namako aho. Lainga foana anao vaviny ity. Hay ve? Hum, za koa tratra hariva dia aleoko ety amin'ny be olona ety ny lalana e. Ento manaraka anao ary aho e. Ho aiza? Mankany aminareo ko. Za ange hoa Roméo tsy avela mamanay mody any an-trano intsony e, dia tsy manan-kelofana aho. Hum, aleo antsoiko izy izao dia za no miangavy azy e. Hum, ok izao ka, lany eo indray ny crédit anao. Sa mba antsonao Rivo dia mba hifona aminy aho? Za ange tia an'i Rivo fa Rivo tsy tia ahy e. Oay, ty nefa lany crédit indray kay. Sady le numéro-n'i Rivo koa nge hoa efa nifafako tato e. Mba teneno an'izany izy Roméo raha mba sendra mifaneno nareo ah! Mifona hono hoe Lijaka malalanao naditra kely fa efa niova hoe. Ok aloha. Lija ve hoa sa Lijaka no tena anaran-dry ity e? Sa Misa? Ny antsoin'ilay bandy an'iny an-dry? Mety daholo ka! Ny any an-trano miantso ahy hoe Lijaka. Humm, ka ny olona be anarana foronina ity manko ohatran'ny tsy misy personnalité. Tsy mijoro amin'ny tena maha izy azy. Sa manafina anarana kosa? Aa ka! Fa zay ho'a e! Ataovy tonga any aminy hoe fitiavako azy no nanaovako an'ireny rehetra ireny. Tokony ho mafy orina ange ny fitiavana mandalo tribonaly e! Ilay tsy ampy taona angamba dia tsy mbola mahay manaporofo fitiavana aho e! Fa nanenenako ny nataoko tamin'i Rivo. Nivavaka ho azy aho tamin'izy nidy violon indray alina iny nge e! Hum, ilay vavabavaka resahanareo lavitra ity aloha aleo hilamina e! Hitako ange ireny vidéo nataonareo ireny e! Tanora maharesy fakam-panahy e! Katsaka voanjobory e! Nisy fotoana kosa aloha naharesy fakam-panahy ihany a! Hay, dia ahoana izany ity fianjaikan-dry midera vatana be ity Rahaba kely? Ny alina miha misasaka. Fiara tsara tarehy maro izao no mijanonjanona mijery an-dry hatramin'ny nijanonako teto. Sao lazainy fa miady varotra eto ary aho ko! Aiza koa? Ianao ve dia hiady varotra? Fa zay no lazaiko anao hoe andao tsika hiala eto fa tsy entinao aho ko. Ah, ilaozako ianao f'efa miantso ahy foana ny madamako ka. Oay, Roméo, aleo za mba hiaraka aminao vetivety fa misy polisy reto, misava karapanondro ireo dia mba ohatry ny hoe zandrinao aho. Mbay tany ry anona ity tanana, andetika eo indray ianao hoe manadala zaza tsy ampy taona. Hatreo izay hanaovan'ny polisy anareo tsy manan-karapanondro eo. Mba mahalala ihany itony hoe tsy ampy taona kanefa manao ny ataon'ny ampy taona. Roméo oa! Ay! Safotra! Torana aho! Aleo rangahy hiditra any am-piasana fa tsy aiza koa misy olona torana mbola maty eny. Dry, io safotra io foana no famelezany an'Rivo tamin'ireny. Efa injato mantsy no nahitako sy naharesako ny toy izao. Mody torana raika milaza hamono tena na mitaraina hoe roahan'ny ray aman-dreniny tany e! Humm. Mampalahelo ihany izy saingy tsy mampitsetra mihitsy. Jereo fa dia sahirana mikosoka sy mibata azy ny polisy. Asa indray izay fikany amin'io. Mba hitanao kely koa izany mihidy violon izany androany alina ry kala lijaka. Raha hoe lambolambony eo indray ireo polisy lahy ireo dia mahazo birao izy matory na ateriny zalahy mody mihitsy. Kala lijaka mampiaiky volana. Mba manatona mpitsabo saina fa manimba fiarahamonina sy firenena e. Nifarana teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Kiala Lijaka, nosoratan'i Natiora. Ireo mpilalao, Daniela, Niony, Gaston, Alain, Faly. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lovatolotra Andriamanana.